ravako malala ao amn'ny tompo ho aminareo mandrakarivane ny fahasoavana sy ny fiadanane jesos a kristy tompotsika amen mpanompo manambara ny mazava mpanompo manambara ny mazava zany no asongadina eto am'ity mofinainatsika anio ity korintianna faharotoko faefatra ny andininy voalohany atramin'ny andini ny fahaeniny mpanompo manambara ny mazava tsy mitsahatra ny apôstôly paoly manazava ny mahampanompo azy amin'ny maha apôstôly azy tsy ireo roa ambin'ny folo lay ihany mantso no ambara fa apôstôly fa milazany tenany hoy izany paoly tamin'ny ny fanenany tamin'y kristy teny amin'ny lalana ho any damaskosy zay manambara ny ny antson'andriamanitra azy tamin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saina apôstôly ny tenany ary ampostôly zay manana adidy hilaza sy si anambara ny mazava indrindra anao fanambarana ankarihary sy si maitsy tsy akifonofonona sanatria miafina tahaka izay voalaza eto fa misy ny sasany izay manarona ntavany tahaka ny tamin'ny androny mosesy tsy afiana na mantsy fa misy reo mpampianatra sandoka manao fampianaran-diso etsy sy aroa ka mitady ny fonony vahoaka an'andriamanitra mambabo azy ireny amin'ny endrin maro samy hafakanefa tsy samy seo vahoaka akory fa manao fitoriana anelakelatrano eny tsy mahatanteraka ny voalaza ny bokyn'ny romana hoe ny marina ami'ny finoana no velona eo anatrian'izany de tery am-pana ny apôstôly ilaza fa ny fitorina ny filazan tsara na ny vaovao maafaly dia tsy maintsy atao ankariary tsy maintsy atao amin'ny fomba mahitsy sy si mazava fa ndrao lasa manatsatso ny tenin'andriamanitra ndrao manamaizina ny efa mazava ary ndrao to manafina ny vaovao maafalina ny filazantsara zany ny rayn'ny fingonana anankiray antsoina hoe krisostoe rehefa manazava ny andino ny fahenina zay hitatsikety hoe aokany maizina hahazava o aokany mazava hahazava eo am'y maizina no ampahazava n'ny fonay o amin'ny fahazavanny fahalalana ny voninahitra andriamanitra eo am'ny tavan' jesosy kristy di toy izao no fanazavana zany rainy fiangonana izany faharina lehibe vaovao mihoatra noho ny faharina nataon'andriamanitra tany amin'ny genesis ho izy ity hitatsika eto ity andriamanitra manao faharina vaovao ny teny andriamanitra misy mazava de nisy ny mazava ary tahak'izany koa no hitatsika eto fa lehibe lavitra tsy ny mazava fotsiny nisy fa lay jesoa zanany mihitsy no tonga mazava mamirapiratra ao ami'y maizina tsy ny taratry ny mazava fotsiny no hitatsika eo ami'y maizina fa i jesoa kristy mihitsy no hitatsika mamirapiratra eny amn'izao tontolo izao hoi krisostom ary ambaran'ny apôstôly paly fa izany tara-pahazavany kristy zay efa namirapiratra teo amin'ny fiainany no mahatonga azy tery am-panahy tsy maintsy ilaza tsy maintsy anambara ny fahazavany kristy zay no mahatonga azy am teny eo ami'ny andinny fahaimana hoe tsy nitenanay notorianay fa kristy jesosa tompo ary izay de mpanomponareo noho ny amin'n' jesosy resy lahatra ny apôstôly paoly fa ny fahazavany kristy no nanazava ny fiainany izy atao anatiny aizi kitroka ny fanenjehana ka matonga azy tery am-panahy iseho vahoaka anambary zany fahazavana izany re avako malala ao am'ny tompo ny fitorinany filazan tsara de fitorina ankiariary tsy ankiafinafiny tsy aniko fonofono mba mahana mba mahana rehefa misy fikambanana miafinafina to tsy fatapatatra filazantsara hafahafa ary filazantsara izay manamaizina neefa mazava raha misy zany mba mahana rehefa misy antokon' olona na vondron'olona izay miafinafina mitoro filazantsara tsy miseho vahoaka ary miafina ny ambadiky ny anarana mpanao asa soa na samihafa atahaka izany tsy maintsy ambara ankariary ny filazantsara ary aoka ny kristianina tsy homenatra anambara izany tsarotsika mandrakariva mantsy ry avako malala fa any am'izay misy kristianna de misy ny tara-pahazavan'ny kristy misy ny mazava any am'izay misy ny kristianna de misy ny mazava ko any am'izay aleantsika rehetra de tsy azo afenina ny tanàna zay miorona inytapo tendrombohitra re avako malala ao am'ny tompo zany fanompono izany no rai syn'ny apôstôly paoly ka mahatonga azy ny tety izao tontolo izao ny tory ny mazava ary manery atsika koa ankehitriny ao anatiny zoavanimpotoana ny fahamaizinana izao ao anatiny zoavanimpotoana mahatonga ny olona miazakazaka mankany amin'ny fahafatesana mitsarapaka tsy mahita ny lalakombana eny miny manomela mosina ny lalana marina no mila ijoroana ao ry kristianno mila aneonao ny mazava ao aminao mba ho takatry ny tara-pahazavana ireo zay midodododo makany amin'ny fahaferezana manana didy izao sy anao manana andraikitra lehibe aneo ny mazava atyanatsika fa fotona izao itoriana ny mazava de o an'andriamanitra ireryan' ny voninahitra amen ivavaka isika ry avako tompo andriamanitra rainay tsy toa misaotranao zay lay teny tonga nofo nonona taty anatinay lay mazava namirapiratra taty amizao tontolo zao zany tompo ao no ekenay ho ambaranay ho torinay hozarainay am'y piarabelona nay rehetra ka anaiky izahay fa any amin'izay misy anay satria mpanomponao zahay de misy ny mazava ry jesosy a kristy tompo sy andriamanitra ay ami'ityanio ty de mitondra m-baavaka manokana izahay ny ni fiainan'ny fiangonana aho ny fiainan'ireo mpitory filazantsara reo missionera evanjelisitra katekista eny ny mpitandrona rehetra zay nantsonao hitory ny anaranao vavaka izahay mba aenikany tany ny filazany tsaranao fa ampaherezo reny mpanomponao reny tsy horeraka n-dalana tsy iverin-dalana ho sa setra ho sa aneo ny fahazavanao indrindra eo anatrehan'ny fampinaran-diso samy hafa zay manenika izao tontolo izao de ampaherezo toano arovo ny fiangonanao sy ny fitorinany filazantsara atao o aminy amin'ny anaran' jesosy kristy lay omembony nahitra nanaovanay zany vavaka izany misaotra tompo amen